Eo amin'ny sehatry ny fampianarana kosa indray no entina amintsika manaraka. Nanambana hitokona ny mpianatra eny anivon'ny Polyteknika Vontovorana tamin'ity androany ity. Ny anton'izany dia noho ny fahatapahan'ny jiro matetika na ny délestage eny amin'ny campus. Nanambana ny tokona ny mpianatry ny Polyteknika Vontovorona androany, izay nahatratra hatrany amin'ny 70 mahery teny amin'ny campus. Ny antony dia noho ny fahatapahan-jiro matetika na ny délestage any amin'ny campus, kanefa mahatratratra any amin'ny 70 ireo mpianatra tokony hanao ny mémoire na ny boky famaranana ny fianarana amin'ny maha injeniera dia voatery ahemotra foana noho ny olan'ny herinaratra. Izany hoe efa maika no injeniera ny olona fa ny herinaratra no manakana azy. Satria dia tsy afaka avoaka amin'ny labozia ny taratasin'ny boky mémoire. Efa 3 herinandro izay no nanaitra ny tompon'andraikitry ny Polyteknika ireto mpianatra ireto, ka anisan'ny notakian'izy ireo tamin'izany ny vatsim-pianarana izay mbola tsy voaloa sy ny jiro tapaka noho ny délestage. Nambaran'ireo mpianatra fa efa misy milina vaovao manome herinaratra tonga ao fa tsy mbola nampiasaina hatramin'izao. Milina iray ihany no mandeha ka voatery atao mihodinkodina ny délestage eo amin'ny campus, ka manahirana ireo mpianatra hamita boky izany. Androany anefa dia nanomboka nizara ny vatsim-pianarana ny teny Vontovorona, fa ny jiro kosa mbola baraingo mipetraka. Niezaka nanatona ny tompon'andraikitry ny campus Polyteknika Vontovorona izahay fa tsy nahazo.